Tsy nanenina nandray ahy. Efa nisy olona nilaza angambany ianao hoe mbola anenenanao io maha kristianina anao io. Mbola anenenanao io fotoana andehananao any am-piangonana lava io. Ho anenenanao ny fotoana amakianao ny Baibolinao. Dia hisy olona hiteny koa hoe mbola ho anenenanao io fotoana tsy nandehananao nankany amin'ny boite de nuit io. Ho anenenanao ny nanarahanao an'i Jesosy teo amin'ny fiainanao. Izany no ambaran'olona amintsika kristianina. Fa tsy nanenenako na dia kely ara. Fa Jesosy namonjy ahy sy nanavotra ahy. Tsy nanenenako ny fotoana nanompoako Azy. Hoy ny Baiboly, Fa katsaho aloha ny fanjakako sy ny fahamarinako, dia hanampy sy hanaraka anareo izany rehetra izany. Ary aiza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao, fa miovà amin'ny fanavaozana ny saina, hamantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra, izay sady tsara no marina no ankasitrahana. Hotahiana ny olona matoky an'i Jehovah. Dia izay manana an'i Jehovah ho tokiny. Mirehareha fa manana an'i Jesosy. Soraty eo amin'ny commentaire, Mirehareha fa manana an'i Jesosy. Tsy nanenina nandray Azy. Faly aho manana an'Andriamanitra. Raha nahafinaritra anao ny vidéo an dia aza misalasala mi-liker sy mi-commenter sy mi-partager an. Dia mamehy fotoana antsika amin'ny heriny androany indray an. Raha mbola tsy abonné amin'ny pejy ianao dia manasa anao an hi-s'abonne amin'ny pejy an. Dia mirary soa antsika rehetra an, tahin'Andriamanitra manokana tompoko.